RTL, Manu Chawana. Au cœur de l'actualité du JT, en roulant avec Continental Auto. Information toute fraîche dans le JT avec Formula. Formula Sparkling White. Salam à tous, manarakan le JT, miarakam ni runun kaupau. Alaka misy fa 25 ny volana April miarabatsika rehetra mpanaraka ny Dreamina tonga soa tao anatin'ny LJT. Ao anatin'ny tapany faharoa i Jerry Edouard dia hitondrantsika resaka kidnapping sy aditany ao amin'ny fait divers. Ny vaovao insolite ihany koa dia hitondrantsika ny Angleterre miaraka amin'ireo vaovao avy any ivelany avy ao Bangladesh sy ny avy any Boston. Misy ihany koa ny vaovao ny kolontsaina iresahantsika ny mite ibony sy ny vaovao ny fanatanjahantena amin'ny faran'ny LJT. Ary ny ato amin'ny tapany voalohany kosa isika iresaka ny vaovao sosialy ny fambolena sy ny asatanana ny vaovao politika dia hoety ny farana soavina izao dia izao. Miarabanao Ritsa, miaraba ihany koa ny mpanaraka ny LJT amin'izao fotoana izao. Nahoraka ny fahatongavan-dramatola Laura Valmanana teny Ambohidà raha nanatitra ny antotantaratasiny teny amin'ny fitsarana manokana momba ny fifidianana ny tena ny androany nilaza ny fahavononana izy izay arahantsika indrindra ao tanatin'ity fanadihadiana ity. Tafapetraka soma tsara ny antotantaratasin-dramatola Laura Valmanana narotsaky ny ankolafy Ravalomanana hovidiana amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Nampiseho fahavononana tanteraka ny tenany io maraina io niaraka tamin'ny fankahirizan'ireo mpombazy marobe. Misy adidy ho atsika vahoakako manentana ny rehetra mba hisoratra anarana ary izay efa nisoratra dia mba hanamarina any amin'ny fokontany misy azy tsirairay avy mba azahoantsika manefa ny adidy tsara ho an'ny firenentsika. Izy no kandida atokisan'ny filoha teo aloha Ravalomanana ary napetrany eo ampelatanany feny ny fanantenana ho amin'ny fifidianana io. Ary tsy anaiky ny ankolafy Ravalomanana raha toa tsy eken'ny COS ny firotsahan-dramatola Laura Valmanana hoy Andriamatoa Mamirakoto Arivelo. Amin'ny maha olom-pirenena azy dia afaka mirotsaka izy hoy izy satria ny fanamarinam-ponenany teto Madagasikara foana no nampiasaina hatramin'izay na tany ivelany aza ny tenany. Efa namafisin'ny CPS rahateo tamin'ny fionana tany Daresalama farany teo izany hoy hatrany ity mpitarika ny ankolafy ity. Andrasana araka izany izay avoakan'ny dadiny fahatelo May, ny CES ihany no afaka manapaka ny tsy mankatòha ny firotsahan'ireo kandida rehetra na tsia. Fa tao anatin'izay kosa niara-ny tsindry azolena ireo mpanao gazety nanao ny asany ara-dalàna tonga teny antoerana. Niafara tamin'ny fikasihan-tanana mihitsy moa izany arahantsika ary ny fanadihadiana. Tsy voaja ny asan'ireo mpanao gazety niezaka ny ahazo ny vaovao ny teto. Maro ireo tonga nanotrona ity fanateran-dramatola Laura Valmanana ny antotantaratasiny teto amin'ny CES ity. Velona ny fanositosehana sy ny fikasihan-tanana mahery nataon'ity rangahy iray ity izay mpamily tamin'ireo mpanao gazety teo ampanaovana ny fanadihadiana na ny interview. Niafara tamin'ny fahasimbana fitaovana fakana sarina mpanao gazety iray mihitsy izany. Ankoatr'izay, tsy kely lalana ny ratsy, tazana ihany koa ny fanararaotana nataon'ny olona sasany, nisy mihitsy aza ny voary paosy. Tsy ireo tonga teny rehetra nefa no mpomba sy mpiaradi amin'ny ankolafy Ravalomanana, fa nisy ihany koa ireo nanana tanjona hafa sy efa nivonina ny amandrika ireo efa mpiaradi sy mpomba azy hatramin'izay. Na ireo tompona andraikitra avy amin'ity ankolafy ity aza, efa nametraka ny fandaminana, tsy ilaozan'izay mio ampefa nefa izany. Fa efa nafahefatra ny mpanao gazety ao anatina firenena iray. Raha voatohitohina toy izao ny asany, tsy anjary ny fampahalalam-baovao ataony. Izay kosa no mahakasika n'iny fifidianana no atao efa vonona ny jeneraly Camille Vital hiatrika izany ary naneo tamin'ny fomba ofisialy ny fibetoerana izy androany. Efatra taona nisy n'ity tetezamita ity. Ngamba hitako fa ela loatra zay efatra taona zay. Tadidiko tamin'ny fotoanandro na Premier Ministra dia niezaka foana araka ny fanarahanay tamin'izay tamin'ny mpiasa teo hoe tokony izy fifidianana amin'ity taona ity. Raha ny eritreritroko aloha efa ela zay efatra taona zay ary anisan'ny
ny ady mafy ny sy ny fividianana ny tenanay tamin'ny fotoanandro na premiestra anay. Izay raha teo no tapany niaraka tamin'ireo kandida irotsaka ho filoham-pirenena samihafa tamin'ny fivoriana niarahan'izy ireo ny maraina teo. Nisy arak'izany ny taratasy nosoniavin'ireo kandida sivy tonga nifanaiky tamin'izany. Efa tafatsangana ny quartier general hiasana sy andraisana ireo te hanohana azy. Etsy Andrahary no misy azy ity ary notokanana androany nampiarahany tamin'ny teny hoe hiaraka isika. Mpiara-miombina antoka aminy amin'izany ary manohana azy tanteraka Andriamatoa Mamy Ratovo Malala izay nanambara fa mahay miara-miasa izy roa tonta ary izay no niarahany tamin'ny jeneraly Kamy Vitale. Fantatrareo zany fa efa niara-niasa y taona lasa vitsivitsy zay dia hitako ny fomba fiasany, hitako ny déterminationny ary izy raha teo tsy afidy amina parti politika de ozy za mety fotoana ny gamba zao mba ahafahatsika ataoko hoe mijery candidat indépendant nefa mety afaka mampiombona ireo zay olona mety tsy mifanaraka. Fa zava-dehibe zany eo amin'ny ataoko hoe fiarahamonina na eo amin'ny samy Malagasy. Tsy misy famatsiam-bola maizina na sahala amin'izany no nahavitana izao ho hiatrany Andriamatoa Kamy Vitale fa ireo namana no niarany sala antotosany asa. Ny alohany fahatongavan-dramatoa Laura Valomanana kosa ny fahatongavan'ireo kandidany antoko mafy Andriamatoa Rakotoarizaona Avoko sy Andriamatoa Rado Rafalomanana taoriany kosa ny kandida Kolo Roger izay milatsaka amin'ny anaran'ny tenany ihany koa. Ny CSS ny fanaterana ny antotantaratasy firotsahakofidiana teny ny CES androany. Ny gadona voalohany teny androany Andriamatoa Rado Rafalomanana kandida izay mirotsaka manokana amin'ny anaran'ny tenany. Fantatra eo amin'ny sehatry ny fandraharahana ny tenany ary izao nanapa-kevitra ny irotsaka izao. Nanaraka azy avy eo koa sy maitre Avoko izay nanamarika fa hijoro hatrany hatrany mba hahatonga ny firenena olohany amin'ny lafin'ny toekarena. Samy manana ny fanambiny avy ireo kandida rehetra ary ho azy ny fandriam-pahalemana no laharam-pahamehana ankoatra io fampiroboroboana ny toekarena io. Andriamatoa Kolo Roger kosa nanambara fa ilaina ny fampiavanana ataon'ny FFKM. Isika Malagasy ihany no afaka mamany olantsika ho izy ary manana toetsaina ity fihavanana Malagasy ka izay no maharesy lahatra azy amin'ny dinika samy Malagasy. Tsy hitsahatra ny anao to hivakana eny ny CS ny kandida manomboka izao ambarabahatonga ny fepotoana farany izany hoe amin'ny alahady ho avy izao 500 izy ireo ankehitriny. Misaotra nyfara teo amin'ireo vaovao ireo a hiditra eo amin'ny lafim-baovao ny vaovao sosialy ndray kosa tsika miaraka amin'ny Rindra Tahiry. Miarabanareo amin'n'ity ariva ity amin'ny alalan'ny fampiratiana sara izay mitantara sy mirakitra ny tantaran'ny fiompiana teto amintsika no ahafahan'ny ministeran'ny fiompiana mijery ny lalana tokony izoran'izy ireo mba ahafahana ihany koa mitady vahaolana ampandrosoana izay tontolon'ny fiompiana izay ndao arahantsika anjary. Sary mahatratra 500 no aranty eto amin'ity toerana ity mandritra ny herinandro. Mitantara sy mirakitra ny fivoaran'ny asa fiompiana teto Madagasikara izay karakarain'ny ministeran'ny fiompiana. Izany dia entina ampahafantarana ny toerana nisy ny sehatry ny fiompiana teto amintsika sy ahafahana ihany koa mijery sady izay lalana tokony hitondrana izany eo amin'ny fampandrosoana. Teto amin'ity toerana anaovana fampiratiana ity ohatra no nisy ny labatoara isan'ny lehibe indrindra sy nanara-penitra indrindra tamin'ny taona 80 tanoany. Ny taona 70 no nisy ny voalohany. Toerana famonoana omby sy biby fiompy hafa izay manana hena azo ahondrana ny amin'ny firenen-kafa. Ny taona 70 no tsy nampiasaina intsony no niresaka fitantanana sy fiparitahan'ireo toerana namonoana omby eraky ny nosy. Ny taona 2020 kosa no tena tsy nampiasana azy intsony. Izany ezaka ataon'ny ministeran'ny fiompiana ary ny amerenana indray ny laza ny fiompiana indrindra fa ny omby eto amintsika. Dia zay le atao hoe vinavina azo atao ny tsena be ny fiompiana. Raha ohatra ka teo aloha nisa zany atao hoe concours zany atao hoe ody tsara tare indrindra na mpiompy manana valan'omby tsara indrindra dia amin'izao fotoa izao ohatra ny adino ireo mpiompy ireo dia resahana averina indray zany amin'ity toeranaity. Mamelona tokantrano telo tapitrisa manerana nosy ny lalam-piariana fiompiana raha ny eto amintsika. Mbola maro ny tetikasa tian'ny ministera atao ary fanomboana amin'ny fampahafantarana ny lanjan'izany indray izao fampiratiana misokatra ho an'ny rehetra izao.
Natao teny anosy omaly ny tatitry ny fivoaran'ny olombelona maneratany ny taona 2022 arisany voaresaka tao anatin'izay isika teto Madagasikara satria dia voalaza fa simban'ny krisy ny adi politika. Mitana ny rambondrambony maneran-tany Madagasikara amin'ny laharana navoaka ny tatitra momba ny fandrosoany zanak'olombelona ity satria mitana ny laharana 50% amina firenena 80% isika izay manana fetrana ide asa ohatra faingo 80%. Ankoatra ny tsy fandehanana an-tsekoly an'ireo ankizy dia voalaza ihany koa teny amin'ny Carlton no maly atoandro fa 5.5 taona ny salam-paharetan'ny fianarana ho an'ireo olon-dehibe malagasy mihoatra ny 5 taona ary tsy mahazo afa-tsy $27 na manodidina ny 2.5 tapitrisa ariary isan-taona ny any vola miditra amina malagasy iray ny taona 2020 lasa teo. Nomaria Andramatoa Fatima Samora tamin'ny lahateniny tamin'izany fa manana ny fahefana sy ny zavatra rehetra ilaina ahafahana mandrosy Madagasikara sy ny vahoaka malagasy saingy ao anatin'ny fotoan-tsarotra ankehitriny ary tsy afaka mitrandraka ny harenany akory ny malagasy noho ny olana ara-politika misy aminy. Noho izany dia nanamafy ity solotena maritry ny fandaranasany finena mikambana ho any fampandrosoana na ny mpinoda ity fa tsy misy afa-tsy ny fivoantsika amin'ny krizy amin'ny alalan'ny fiatrehana fifidianana ihany no any vahaolana ho amin'izany. Nanamafy izany rahateo ny Prime Ministra lehibe ny gouvernement Jean Omer Berzik izay nanambara fa efa misy fandaranasa ny volavolain'ny gouvernement ny tetezamita ka na hifarana aza ny tetezamita dia mbola ho azo ampiasaina sy hitondra vokatsoa ho antsika izany. Ankoatrantsika nefa dia firenena maro aty atsimon'ny Afrika toa ny Maurice, Afrika Atsimo, Gabon, Botswana, Cap Vert, Congo, Ghana, Kenya, Namibie, Seychelles ary Swaziland no nahazo naoty tsara sy niakatra kely ny tahan'ny fandrosoan'ny mponina ao aminy araka ity tatitra navoaka ny mpinoda ity ihany. Teo amin'izay vaovao sosialy izay ihany ny sondazitsika omaly nametrahana taminareo rehetra izay mpanaraka ny Dreamine sy eo amin'ny Facebook ny Dreamine ny momba ireo sarety na taritin'olona na taritin'omby izay mandeha eny amin'ny lalana eto andrenivohitra aminareo ve mbola mety izay fidiran'izy ireo eto andrenivohitra izay taorian' ilay fanadiadiana izay nataony Rindra Tahiry dia betsaka ianareo no namaly an'izay fantaniana izay ny namaly fa eny dia 23.5 isanjatonareo izay namaly fantaniana io namaly tsy kosa ny 6.75 isanjato izany hoe ny tsy no betsaka aloha izany betsaka izany mieritreritra fa tsy tokony hiditra eto Antananarivo intsony ireny sarety ireny samy marobe ihany koa ny fanehoan-kevitra satria saika izay ny fidy rehetra dia naneho hevitra avokoa tsy afaka ovakitsika avokoa ireo rehetrarehetra ireo ny anankiray izay atao hoe mety mahafehy an'ireo hevitra rehetra nalefanareo dia ny any Tahiry ity ohatra hoe raha ny hatsarany lalana sy ny fifamovozana no tsinjovina dia tsy ny valiny saingy antom-pivelomana no isin'izy ireny ka vaaolana masoa ny rehetra no ilaina fa tsy ny an'ny sasany ihany izany hoe saiky ny omikevitra amin'izay avokoa aloha isika rehetra izay nandray anjara ny hoe tokony omena asa kosa ireo olona mitarika sarety izany raha ohatra ka foanana izy ireny satria dia asa ihany koa izy ireny ho an'ireo olonaireo. Izay ny momba niny fantaniana iny iresaka ny asa tanana indray isika Tahiry. Amin'izay fiariana izay indrindra dia mbola misy ireo fianakaviana maromaro izy ireo no mivelona amin'ny alalan'ny fanamboarana ireny fiarakely amin'ny alalan'ny kapoaka ireny raha anambarana izy ireo manoloana ny fitobaka sy fidiran'ireo entana avy any ivelany eto amintsika dia mbola tsy voatsindry aloha ity lalam-piariana ity eo amin'ireo mpanao asatanana ireo. Ireo toerana azo lazaina fa fandehanan'ny mpizahatany eto andrenivohitra no ahitana ireo mpivarotra fiarakely vita amin'ny kapoaka matetika. Asa tanana no atao ary akora fototra faran'izay mora tadiavina indrindra no entin'izy ireo miasa. Mamelo tena ny ankamaroany saingy miara-miasa satria ilaina izany eo amin'ity sehatra iray ity. Izay izany ohatra ny asa efa mba efa velabelatra ilay izy. Dia misy miara-miasa amin'ny fianakavia izay dia marobe izay manao an'ity zao no tombony azo an'ity dia iny no amezana ny tsirairay. Mpivarotra ambongadiny izy ireo izany hoe aman-jato ny an-trano no enjeny rehefa misy ireo mpanafatra. Ireto asa tanana ireto dia azo atao kilalao haingo-trano kosa nefa no tena ilain'ny olona azy ireo ary vazany 7.5 ny mpanjifa izany raha nambara ny mpanamboatra azy. Tsy mifanitsaka amin'tsenan'izy ireo velively araka izany ny fitobaky ny kilalao sy ny kojakoja vita avy any ivelany miditra eto amintsika. Aloha tsy manitsaka ny lalam-baritra izay ataonay ireny satria raha mijery an'ireny tsy misy fandraisany amin'le asa ataoko mihitsy satria ny resaka resiklazina metal
fanin sereu zany a zavatra hafa mihitsy de toza tsy mifanitsaka amin'ny izy mihitsy. Voasokajy ao anatiny aingitra ireto asatanana ireto 500 ariary ka hatramin'ny 5 ariary ny iray ary mbola mihoatra izany raha toa ka misy endrika afaran'ny mpanjifa manokana. Tsy misy fotoana fandehanan-tsena ihany koa satria miankina betsaka amin'ny filan'ireo mpanjifa no anenjehan'izy ireo ny isatratrariny. Izay ny vaovao sosialy hitahiry afaka fotoana fo izy dia mbola hitondra amintsika ny vaovao ny kolontsaina iresahan'ny tantarany Bonia. Ny vaovao avy any ivelany dia andeha ho any Bangladesh isika iresaka ihany koa amin'ny renin'ireo mpirahalahy izay mpampiroro tao Boston, ary ny vaovao insolita dia hitondra antsika ny Angleterre. Misy ihany koa ny vaovao ny fanatanjahantena hoentiny andry nalaina Andriamasy, ary ny fait divers iresahan-dry Edouard ny kidnapping sy ady tany aorian'ny dokam-barotra.